Brillance, ça brille dans tous les sens. Brillance V5, élégant, fiable, confortable. Soyez informés et roulez avec Brillance dans le JT. Nisoma Vaulina no Manulchanaoni, le JT. Quand l'originalité rime avec le JT. Géotechnologie Avlind, Miarakamni Dikam Massin le JT. Tanasi Reality, la qualité à petit prix. Yedoufana Kamanarapin, Tassiam Nidim Yavak, Aom Nitandansi Reality, Miarakam le JT. Merabatsika rehetra mpanaraka ny Dreamina Sabotsy fatelo ambin'ny folo ny volana desambra tonga soa indray ato anatin'ny logité. Falitafahoana aminareo mpijery ary dia sahana mpanajana anareo tsy saraka aminay hatramin'ny fiafarany ity fampalalam-baovao ity. Ao anatin'ny tapany faharoa isika anana vahiny somary hafakely ihany mifandraika ihany koa amin'ny fiainam-pirenena fa ny tapany voalohany dia ranay Sirindra Tahiry manolotra ny actu. À 400 mètres de l'horizon Ivat, espace Niaina. Les actualités du jour avec Espacien Ilay Volivat. Toy ny raharaha tany Morondava hatrany nidina tany an-toerana ny Prime Ministre lehibe ny governemanta. Manoloana indrindra ny zava-nitranga tao Morondava tamin'ireny savoro ireny dia nanambara ny Prime Ministre lehibe ny governemanta fa tsy maintsy ho ampiarina ny lalàna amin'ireo izay niny narararoatra iny fitakina nataony mpiasa ny sukoma iny ary nanodina izany ho savorovoro arahantsika ny fanampanazavana mikasika an'izay. Ravatra amin'ny 5600 ny orinasa Sukoma izay mpanodina faro lasa siramamy eto Morondava no ny fandrombana nataon'ny mpanararoatra sy olona voakarama ny alakamisy tolakandro lasa teo. Saika tapitra no tao amin'izy ireo avokoa ireo gony siramamy. Nalain'izy ireo hatramin'ny kojakoja ny ireo milina fanodinana ireo fary sy ireo kojakoja ny fiarakodia sy tracteur ary nopotehan'izy ireo ihany koa ny fitaratra sady nakorotany ambony ambany ireo birao fiasana. Nisy mihitsy aza ireo toerana sy fitaovana notorana. Sofana laky tonga ny mpitandro filaminana nanakana sy niaro izany. Tsy nahakivy ny mpitondra fanjakana izany fa tonga nijery sy ny fahasimbana tety ny Prime Ministre Kolo Roger sy ireo ministra maro ary ny solombavam-bahoaka miampy ireo manamboninahitra aty Morondava. Entitra ny Prime Ministre nanambara fa tsy maintsy andraisana fepetra enjana ireo nanao izany sy ireo naniraka izay efa fantapantatra. Inty azo eketsika iny la iny roa eketsika manjary mikorota tandry katsika kanefa tsika fananabo hoe tany tandalàna tandalàna zany tsy maintsy misy ny filamina tsy maintsy misy ny lalàna tsy maintsy arahany be sy maro na iza izy na iza izy. Ankoatra ny fitsidihana ity orinasa ity dia nitafatafa tamin'ireo mpiasan'ny Sukoma ihany koa ny Prime Ministre ary namangy sy nitondra ny teny fampiononana ho an'ireo fianakaviany izy rienina amin'ny rahalahy mianaka izay namony ainy tamin'ity raharaha ity. Tetsy an-daniny dia niantso ny fahendren'ny vahoakan'ny Morondava ny ministry ny asam-panjakana sy ny lalàna sosialy Maharanté Jean de Dieu izay filoha nasionaly ny fikambanany zanaky ny faritry Toliara. Zany faty enina andre mandeha izany mbola tsisy teto Toliara zay teto Morondava zany ka niafatra dia zao hoe efa ranoraraka iny fa miangavy ny zanaka fahatany Toliara rehetra anohy ny toetra zay mahazatra azy mandraisa ny olona rehetra mandraisa ny malagasy rehetra na vahina raisa ny vaomaika malagasy zay miara-miasa amintsika eto Morondava fa raha ny toetra ny olona eto Morondava dia tsy mahavita an'ireny. Voafetateraka ny toetra raha aty Morondava amin'izao fotoana ary mitoy miambina ny orinasa Sukoma ao anatin'ny andro maromaro ireo mpitandro filaminana. Ny vahoakan'ny Morondava rahateo dia tia filaminana. Fa ny mikasika izay raharaha ny Morondava izay hatrany ary indrindra ny nahafaty an'ireo mpitandro ny filaminana hozerentsika kely ny tatotry ny zava-nisy marina.
Rajivna diaru fireo zandary no namoniany taorin'ny savorovorina ary iray kosa ny maramila izay novonony fokonola tao anatin'ny faritry ny Sukoma nanazava moa ny tomponandraikitra ny avy ao amin'ny zandarimaria fa eritreretina ho nininana tao ihany ny famonoana ireo zandary roalahy izay teo ampanatanterahana tanteraka ny asan'izy ireo tany Morondava tamin'ny fotoana io. Samy maty amperinasa avokoa na ilay miaramila no firaina tamin'ny famaky tao anatin'ny faritry ny orinasa Sukoma na ireo zandary roa nitsahan'ny fiarabe tsy lavitra nanalaiva toerana nisy ny fandrombana. Komandin'ny brigadin'ny mahabo ny iray tamin'ireo. Asana mpandraiketina azy ireo ny anamafisana ambarazy amin'ireo faritra iadidin'ny zandary sy heverina fa ivoahany ireo siramamy avy norobaina tao amin'ny Sukoma. Manitahiraka ireo satria tao anatiny le fitiny le produit de avy amin'ny Sukoma izay misy le fangalarana le biazy dia nabaiko zareo a nametraka amin'ny barazy ira any amin'ny lalana zany ny raina iny de amitan'izay zany izy noreo a sady nareoter asemoazany koa fa atya mikote analaiva de misy toerana mitrahana entranareo zany teny mitondra moto izyalaareo de misy tômôbily avy atorina no nanitsika zyzay zany natonga le circonstance. Nendrika lozam-pifamoivozana ny fomba nahafatesan'ireo zandary saingy maro no mihevitra fa nininana tao izany no ny fepetra no raisiny mpitandro ny filaminana dia ny anakanana sy ny samborana ireo nanararoatra ny savorovoro iny antenu reglementaira zareo a misy basy tena zareo nefa moa le tompo mahita tsara le sofera fa zandary efa fantatra le na manitsaka efa arete. Efa mandeha avokoa ny fanadiadiana rehetra satria efa nitolobatana ilay mpitondra ny fiarabe nanosy ireo zandary roa. Fokon'olona kosa ny tomponantoka tamin'ny fahafatesan'ilay miaramila izay namefy azy ireo tsy hiditra tao amin'ny orinasa. Hatramin'izao, milamindamin-dratsy aloha ny tanàna Morondava. Ankoatr'ireo enina namoiny ainy, mbola misy olona sivy hafa ihany koa maratra mafy ary mbola tsaboana amin'izao fotoan'izao. Eo amin'ny vaovao politika indray kosa taorin'ny fanehoan-kevitra nataon'ireo anklavy mpanohitra dia naneho ny heviny ihany koa ny avy ao amin'ny HVM. Tsy mametrak'olana amin'ny fitsanganan'ireo anklavy kery hafa ny antoko HVM eny fa na dia ireo antoko mpanohitra aza saingy toerin'izy ireo ihany kosa ny fanakorotanana izay vao maika ampitikizo ny firenena. Androany ary no nitsangana tamin'ny fomba ofisialy ny birao vonjimaika fahavalo amin'ny 20 ny antoko HVM eny amin'ny distrika an'Antsimondrano. Efatra amin'ny 50 taona izao no nahazon'ny Madagasikara ny fahaleovantenany. Saingy hatramin'izao dia mbola voasokajy ho isan'ny firenena mahantra indrindra maneran-tany isika raha nambarany filoha nasionaly ny antoko hery vaovao an'i Madagasikara. Ho azy ireo na eo aza ny tsy fitovian-kevitra eo amin'ny tsirairay indrindra fa eo amin'ny samy mpanao politika dia tokony hibanjina ny fampandrosoana azo no entina ho an'ny firenena ny rehetra ho hiatran'ny antoko HVM ahafahana manamafiorina ny fitondram-panjakana malagasy fa tsy hananganady ka vao maika ampikorosofahana ny firenena. Ho an'ny antoko hery vaovao an'i Madagasikara manokana dia tsy mametrak'olona velively amin'ny fitsanganan'ireo anklavy kery hafa izy ireo eny fa na ireo mitonona ho mpanohitra aza saingy nomarian'ny filoha nasionalin'ny antoko HVM mazava kosa fa manohitra hatramin'ny farany fanakorotanana izy ireo. Samy manana ny heviny, samy miasa, samy mitady ny tombontsoan'ity firenena ity. Izay ny irariako, tsy hoe tombontsoan'olo tokana akory no iezahana iarahana na hevitra tokana fa ny hevitra lehibe dia ny ampandrosoana an'izao firenena izao satria raha ntsika malalo io efatra amin'ny 50 taona ntsika no naleo tena io lazain'ny firenena an'izao tontolo izao fa nisy amin'ny firenena faramahantra ntsika. Iza natonga an'izany? Ny HVM rery ve? Iza rery ve? Izany amiko ny tena tokony hojerena aloha. Hojerena amin'izao fotoana izao. Miady amin'izany tsika, miady amin'ny fahantrany itsika fa tsy androany any io ny tonga. Asa lehibe izany aho hoentin'ny HVM. Izy tsy mifanehitra misy hoe olona miaraka hitondra hevitra hafa ve?
mitovy ny heviny, tsy maninona moa zany. Fa ny fanakorotanana kosa aloha, zany dia toerana azo vemina zany. Eto ary ny firenena tsy hitazanaovana azy, mbola andeha hikorotana indray ve ny mpanao politika anakorotana ny firenena ity, dia ny politika indray ny andeha alohan'ny ekonomika, sarotra be zany. Zay kosa aloha dia hijoroana izay. Tsara ny manamarika fa efa mananika ny sivifolo amin'izao fotoana izao ny birao vonjimaika ny antoko HVM Antsangana manerana ny nosy tao anatin'ny enim-bolana. Ity vao natsangana tamin'ny fomba ofisialy androany teto Atsimondrano ity moa ny birao vonjimaika fa 820 ny antoko. Ka nandritra izany no nanararaotana ny tokanana ny lalana izay mirefy 120 kilometatra mampifandray kominatelo aty amin'ny faritra Atsimondrano dia ny kominy Soaviny, Ampanefy ary Ankadivorobe. Mariana fa izy ny fivorimbe ataon'ny antoko hery vavaoan'ny Madagasikara amin'iny herinandro aviany. Ao anatin'izay vaovao politika izay hatrany dia nivadika ho antoko politika ny Refondation Totale de Madagascar izay tarihany dadafarana randriamampionina Joseph Martin. Anolotra kandida hifaninana amin'ny fifidianana izay hoben'ny tanàna ity antoko ity raha ny fanazavan'ny mpitarika azy. Ankoatra izay dia nanevina neo ny heviny ihany koa ny filohan'ny RTM mikasika ny fampiavana pirenena izay tokony atao faran'izay malaky. Tokony ho faritana mazava nefa ireo andray anjara amin'izany sy ireo ampiavanana ary ny fampiavanana raha tiana atao. Amin'ny RTM dia efa misy ny rafitra natao hitarika io fampiavana pirenena io fanampanazavana. Io moa izany misy ny rafitra efa napetraka hoe ny FFM nandraikitra ny fampiavanam-pirenena, fa io koa ny ray aman-dreny ara-panahy, io ny fitondram-panjakana iveriko fa ny tsirairay avy amin'ireo samy tompony andraikitra dia samy tokony andrindra ny fandrindrana an'izay rehetra izay. Mieritreritra hoe mety rovina ny tokony atomboka izay fampiavanam-pirenena izay raha ny eritreritra ny RTM? Tokony faranzaingana aloha izay, fa araka ny teniko teo hoe mila atao tsara aloha ny domaine de définition hoe iza daholo ny tokony ampiavanana, manahoana ny fomba hitondrana an'ilay fampiavanana. Ivadika eo amin'ny vaovao sosialy isika mandinina ny telo hetsy eo ny zanakazo izay ambolenny fikambanana graine de vie. Isan'ny tanjo ny ity fikambanana miara-miasa ny Père Pedro ity ny famerenana indray ireo ala simba eto Madagasikara. Ireo olona iny Père Pedro no miasa amin'ny ity fambolenina zanakazo ity. Sarotra ny mitady vahaolana amin'ny fanimbanany ala eto Madagasikara raha nambarany ity tompona andraikitry ny fambolena zanakazo avy amin'ny fikambanana graine de vie akamasoa ity. Fitadiavana tany iraofan'ny biby ahatra sy ny ambolena matetika no mahatonga ny olona manimba ny ala. Tokony isy politika mpanjakana matotra hanomezana ireo olona ireo vahaolana hafa ahitany sakafo ho azy sy ny biby fiompony mba tsy hanimba ny ala. Na izany aza nefa dia efa misy ihany ireo fikambanana sy malagasy tonga saina amin'ny fahapotehan'ny ala sy ny fiatraikany izany amin'ny tany fambolena na amin'ny toetrandro. Noho io antony io dia mizara zanakazo maimaimpona ny graine de vie akamasoa izay miara-miasa amin'ny Père Pedro mba hanarenana ny fahavoazana misy amin'ny fanimbana ala eto Madagasikara. Ces plantes sont gratuites. On les met à votre disposition pourvu que vous ayez un projet fiable. D'accord ? Si c'est pour les vendre au marché, ça ne nous intéresse pas. Mais si vous avez une association de gens qui ont envie de reboiser leurs collines et qui ont envie de faire autre chose que de brûler les collines, nous sommes là. Et nous leur donnons les arbres. Isan'ny fikambanana mpakazanakazo eto ny Amadea miasa amin'ny faritra ndrefa ny faritra Analamangina. Zarainy amin'ny kommune sy ny olotsotra indray ireo zanakazo ireo. Tamin'ny taondasa izao ohatra dia zanakazo maherin'ny 5000 no nozarain'izy ireo. Ny kesika sy ny kinina ihany aloha hatreto no tsy tian'ny olona amin'ny zanakazo satria manimba ny tany sy ny tanimboly. Fa ny zavatra efa elan'ny olona izany izao dia ny pain sy ny kinina tsotra. Fa raha kinina manitra mbola tian'ny olona koa. Ary ny azofinamboa ve mazoty ihany olona? Tena tian'ny olona mihitsy ny azofinamboa. Le izy hoe le azofinamboa izany tsy maintsy atao any akaikin'ny tanàna. Raha ohatra manko ny olona mamboly hoe manao jato fotsiny alainy ny zanakazo alainy, dia izay dia efa mila miataka ny tanàna izy mamboly an'izay. Dia raha atao any ny azofinamboa mbola matahotra halatra ny olona. Tetika asa mampiasa olona ity fambolen-kazo ity. Ireo olona iny ny Père Pedro no miasa ity mikarakara ny zanakazo isan'ireny Clarisse. Manampy azy eo amin'ny fiainany ity asa ity ary efa raiky piti amin'ity asany ity izy amin'izao fotoana. Tena itiavako anazy izany izao hoe misy hoentiko miaina ilay izy moa misy azoko ampianarana ny zanako ao aoriana ihany kinkeo. Ianao ve mamboly azo? Ihany tompoko. Any tanànao misy azo? Inona ny tena tianao mamboly azy? Azo le azo finamboa sa le ohatra hoe kininina na ohatra? Tsy mifidy.
Antenaina ho isy fiantraikany eo amin'ny fambolen-kazo izany ity tetikasan'ny grain de vie à Kamasoity.